Akonzatovo 101.8 FM. Miaraba antsika rehetra indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina izao ato anatin'ity fandaharantsika ity faly tafaraka aminareo rehetra. Androany iresaka kely mikasika ny zava-nitranga tany Fianaratsoa satria nahagaga ny nahita ny fihetsika ny préfet de région rehefa nandeha nanantona azy ny délégation avy amin'ny Antokotiko Madagasikara miaraka amin'ny bureau politique sy ny parlementaire izay apafantatra fa hanao tatitra ao Fianaratsoa raha Pitso Tolakandro ny avy amin'ny parlementaire Tiko Madagasikara. Fihetsika zay tsy de katolika loatra mialatsiny amin'ny fitenenana miainga avy amina tompona raiky mpanjakana ambony ny zavatra ohatr'izany. Iresaka mikasika an'izay tsika rehefa aveo dia iresaka ihany koa ny tsy niteneny ny filohan'ny Republika tamin'izy tonga tany Ambatondrazaka mamarina satria tsika hatramin'ny omaly tsika dia namoaka ny zavatra zay niteneniny fa ny tsy niteneniny koa zany dia mbola misy dia ny tsy niteneniny indray no avoakatsika androany zany ao anatin'ity fandarana ity. Makasitraka anareo manaraka tsy tapaka ny fandarana ifampiarabakira aloha tsika toy ny mahazatra dia aorianan'izay miditra avy hatrany amin'ny Tsipriantsika. Misy fanatsarana kely ny ao anatin'ny tambajotra tserasera satria be da be nareo nangataka an'le hoe aleo mba hisy YouTube le fandarana sady misy ny Facebook dia nampifandraisinay zay rehetrarehetra zay dia tsikaritra reo nomboka maly angamba zay fanatsarana tao anatin'ny tambajotra tserasera izay miainga avy amin'ny fangatahana avy any aminareo moa zay rehetrarehetra zay sy ny sosikefitra izay nomenareo taty aminay anamboarana ny ao amin'ny lafiny teknika mikasika an'izany. Ity iran'ny sareraka ity ihany no entiko mifandretana amintsika rehetra amin'izao maraina izao. Panjinan mamendevja ambula tisun fanevja wetna mietske vananartan jama yefa yan fandin de rifanas manopan le rifnan supa nisun dola pes pepito japana vita na sistrantis we seloto sai sunna vanendanta we mana sa chat mameja pikisa na tuna mrapanjakana valala teifu valala misampu yotsanda chemantazna Zefanisi mari talu Tena numbias Saisan vanerteretu Fayetna miutama mafiat Numbias mumila fula Maima pankos Nerena fiatana na sambara na sure paros ros tewe Fua, skit As de trèfle, as de pique, as de carreau, as de cœur. Tsara ny rizikinao tare, tsara vitananao fô. Mandoava valonjato ny arenanao tsy ady. Itiny fofany, itiny fakamiary, itiny tongarity, itiny asomany, itiny tsangan'olo, itiny mapisy, itiny fokininy natandremy somtolo raha teo olomany. Fadio ny tongolo, fadio ny tsaramaso reo atao fiambany falina, atao fiandomaso. Palala, palala pe Mandela, palala pe Mandela, Robina yakre po palala pe ngu. Yo, stia lala, sis miek nyat sum kurutana, bat kenya mbwan la sampu.
sako makoravana be olona zatra mitavana sisy teo kisitra fasante lohany lista patro sefitra kaly rehefa mampijaly teny miandro fanany sovaly so maonena to magatena many testamenta taloha zany akama tsy lasa velively tenanga akisy kely mbola mina mitatapeny oely sanatria tokona fa matambony loatrany dramaria sy efa niesifesitra koso matadia baoka tenanga kozony tsalabe sy lay masekitasekita masim fufu aoka luteze voa aftaka mrenkuwa mpano tutua aya tis asa miandra zamrara kibi sarera kasta hopa tste upiskidi Stefani Simari Chapapu tena natona mopera tena andata pivavany fa te hanakareno mihoatra andatemo mopera tena nirako isakiry fasatiny manao nitary Stefani tarika mpamalamary masina tete masina José masina Fidere masina Federe masina Michel arakanjely masina Gabriel masina Raphaël masina Marcel masina Saint-Michel mademoiselle avy any Israël fanao baranjely masina baranjely lala be foatrano teo fa lala be tabe tokatra fane tsy moaka tsy sava le oeklete fanitsafe fa totetikotra sotena gasy masa toboy sala tatremo soty miala foay ao Stefani Simari Chapapu tena natona fanjakana ne kokoa katoko fanjakana malalombanao viasa sopatiana karety miotrandratreno mimeotrafitera hikosera secrétaire ingénieur professeur révolutionnaire Xabi Albera Vasletera Land Rover Johnny Walter Scola Robert apio fatapera vana karena miotrandratrema Valala pe Mandela Valala pe Mandela Raufina yankai po Valala pe mpu Valala pe Mandela Valala pe Mandela Raufina yankai po Valala pe mpu omaly tokoa no tonga tany a fianaratso reo délégation avy amin'ny propolitika ny atokotiko Madagasikara miaraka amin'ireo parlementaire notroniny reo vondrony panorama zany mazava ho azy ny zavatra atao any fianaratso moa de mazava be ohatra ny nataotsika tany Ambatondrazaka ihany dia misy ny tatitra zay ataon'ny parlementaire amin'ny vahoaka ny fianaratso amma parlementa zay no manao ny tatitra araky ny faritany lalam-pandrenana dia tsy mangataka lalana zany rehefa nao an'izay satria omeny lalam-pandrenana alalana nao tatitra ny solombavambahoaka ny Madagasikara na ny loholon'ny Madagasikara ka rehefa anao an'izay izy dia mampafantatra ny tompona ndraiky mpanjakana eo amin'le faritra zany mampafantatra fa tsy hoe mangataka lalana avy amin'ny mpitondra fanjakana hoe omeo alalana izahay fa anao tatitra amin'ny vahoaka fa mampafantatra anareo izahay fa anao tatitra amin'ny vahoaka ny zava-misy manko raha ohatra ka tsy ahivitsika kely dia misy ny manao ezaka ny tsy ahafahana manao an'izay tatitra zay dia tany Mahajanga ny raha tsika nahita fa tena ny ohatry ny ataotsika hoe fefy
ny fanapa-kevitra raisin'ny tompona andraikitra tao anatin'ny sabana ra-panjakana zany voakasika zany tany atoerana. Ny préfet dia nanaiky ary tsy nametraka olana tamin'ny fanaovana an'ilay tatitra fa ny toerana no tsy nifikevitra taminy ary nangatahany hoe aleo mba afindra amina toerana hafa fa tsy eo amin'ny magro ny anaovanareo azy tamin'izay fotoan'izay zany. Fa agagana ny nahitana rehefa nanao an'izay fampahafantaran'izay zahay hoan'ny tompona ndraiky teo amin'ny fitandrona ny fandriampahalemana fa tena nitsipaka marindrano ilay manamboninahitra ambony teo anivon'ny zandara zany tamin'izay fotoan'izay hoe tsy mety amiko zany fanapa-kevitra zany nefa dia fanapa-kevitra niraisina niaraka tamin'ny préfet an'ny Boeny zany. Ka teo ny natonga antsika nametra-panontaniana tamin'izay fotoan'izay hoe tsy ekeny ve zany ny antanatohatra ao anatin'ny rafim-panjakana misy eto amin'ny Republika ny Madagasikara satria fanapa-kevitra ny arahana tamin'ny préfet le izy fa tsy hoe fanapa-kevitra niraisiny taty amin'ny parlementaire fotsiny ihany. Akory moa ny agagana rehefa aveo satria rehefa nifampiresaka tamin'ny préfet dia niteny izy tamin'izay fotoan'izay hoe mbola tsy niresaka tamiko izy lay zandary fa nampahafantariko azy le izy rehefa aveo. Dia nambara azy moa tamin'izay fotoan'izay hoe ilay toerana izay ifindrahana dia etsy amin'ity toerana anankiray ity. Rehefa niteny ny préfet tamin'izay fotoan'izay hoe aleo aloha fahaka instruction dia teo no niova ny zavatra rehetrarehetra satria lasa tsy manaraka ny lojika amin'ny antanatohatra misy ilay zavatra mipetraka ary dia tonga tamina fandavana mihitsy le izy hoe tsy azonareo atao lay tatitra izay faritany lalam-pandrenana. Niezaka nanarina an'izay tsika tany Ambatondrazaka satria dia rafitra manan-kery eto amin'ny firenena zany rafitra indrindra fa ny aonivon'ny OMC zany ary noho izay ataontsika hoe fanajana ny lalàna izay dia afaka nanao soamantsara n'ilay tatitra ny parlementaire tany Ambatondrazaka satria natao ny fampahafantarana vita ny fampahafantarana dia natao tao anatina toerana mifefy ny tatitra hoan'ny vahoaka ny Ambatondrazaka. Mitovy tsisy valaka amin'izay no zavatra ho atao any Fianaratsoa ao anatina toerana mifefy fa ny fampahafantarana zany ny zavatra tsikaritra eto hoe ho lasa sakana indray ezahan'ilay rafitra ny tsy ahafantarana azy. Zany hoe hitany fa sarotra ny andahan'ilay rijateny voafaritra ny lalam-pandrenana dia eo amina fihetsika indray zany no ampisehony ny tompona ndraiky mpanjakana fa tsy mankasitraka n'ilay fanaovana an'ilay tatitra izy dia hodiny tsy fantatra zany hoe na hodiny tsy hita hodiny tsy re hoe ampafantatra azy an'ilay tatitra ianao zany hoe mampafantatra anareo zahay fa anao tatitra rapitso asabotsy dia lavany zany ny siny le fionana le izy zany karazana kajy politika ambony no ataon'ilay tompona andraikitra eo anivon'ny préfecture ny Haute-Matsiatra zany. Reny olona reny raha ny marina dia tsy mpanao politika fa olom-boatendry ary reny zany ny atao hoe solotena-panjakana eo amin'ilay faritra. Amin'ny solotena-panjakana zay dia tsy manao politika izy. Aloha raha antsika fanazavana entina Andriamatoa Julien André Morasata izay isan'ny administrateur civil ihany koa mahafantatra tsara n'izany pitsopitsy ny araky ny lalàna amin'ny fe ny asan'ny préfet zany satria efa préfet de région ihany koa izy tamin'ny fotoanandrony dia izy nitondra zay fanazavana sy hitatitra hoe inona marina zavatra nitranga tamin'ny fangatana fionana tamin'ny préfet Omaly tao Fianaratsoa. Préfet de région satria ny veto fa zandry izy ama préfet de région azy tokony raisiny daholo na politika na tsy politika mba ahafahany maka mesure masolotena mpanjakana azy. Délégation forte zay avy Antananarivo tarina tamin'ny teo mba ho raisiny nampianasiny ela be teo zay mivoaka izy avy eo tsy nasiny dikany mihitsy zany zay tonga de lasa izy hoe za firava ozy de lasa izy zany tiako anao ampitrevina an'ilay zandry satria tena zandry reny za zao ny jeu de subvention de classe exceptionnelle piasany aloha mbola tsy retraité zay ny tiako tsy atsahivina hoe mika aminareo zandry za mba hanana comportement ty piasam-bahoaka anareo raisiny olona na izy na izy satria manala baraka amin'ny fanjakana aloha zay fisika ataonareo aza matahotra an'izany mihitsy anareo fa resy zay na mba tiako amarinina kely anatin'ilay izy dia lasa moa izy na vialanto zay taratasy va déposé aloha taratasy ezaka formation ataonao manateny zay tokony fahendresaka olona nianatra izy mba hijery tsara lalàna mikasika an'izay zay ngamba ny digression.
zay ny tafa ny fanaovana andriamatoa Andriamorasata Julien tamin'ny pampalala vaovao tany Fianaratsoa taorinan'zay fietsika nataony ny préfet zay le zavatra nitranga zany tsotry tonga ry zareo dia napafantatra ny protocole hoe aty zahay mitady fionana amin'ny préfet fa misy le taratasy fampafatarana fa anao an'ilay tatitra hoan'ny vahoaka ny Fianaratsoa rapitso sabotsy dia hoe miandry nareo zany mbola tsy mirava le préfet eo de hoe miandry nareo de rehefa aveo mivoaka le préfet miaraka amin'ny olona avy any ambrao de fampiaraba eo dia tonga de ilay olona miaraka aminy any resahan'ny préfet fa reto le délégation miandry azy reto zany lasa ohatrany hoe tsy misy de nefa mifampiaraba eo de aveo izy tonga de miteny zangy efa mirave de tonga de lasa izy nandeha zany ao anatin'le izy dia tsy nandray n'le délégation na izany na tsy zany ny zava-dehibe amin'ny fanaovana talitra zany eo amin'ny parlementaire de ny mampafantatra dia napetraka tao amin'ny bureau préfet ihany zany lay taratasy fampafatarana ny fanaovana ny hetsika ao anatin'izao io tsy fakana lalana hoe tsy fakana autorisation tsy hoe mangataka autorisation amin'ny préfet fa mampafantatra n'le préfet fotsiny io ka rehefa tonga teo ianao zany nitondra zay taratasy zay de napetraka ny taratasy dia mafantatra zay le préfet zany fa nanao fampafatarana mialohan'lay préfet ny avy aty amin'ny atokotiko Madagasikara fa hanao an'lay tatitra ny parlementaire zay zany no zavatra nitranga omaly tany Fianaratsoa ny fanomanana moa zany ao anatin'izay dia nisy ny fivoriana ny arahan'ny bureau politique ny atokotiko Madagasikara niaraka tamin'ireo RMDM any atoerana ny bureau politique ny team any atoerana ny groupe panorama zay tonga tany atoerana ihany koa ao anatin'ilay fanomanana le ahoana ny anaovana ny tatitra ho an'ny vahoaka ny Fianaratsoa ao amin'ny Magro zany rapitso sabotsy amin'ny roto lakandro Fianaratsoa zay isan'ny tanàna tena miaina politika ary manaraka politika nisy fotoana mba nananako riziki na fantatra n'izany tanàna Fianaratsoa zany teo amin'ny tontolo politika tamin'ny andro ny Petra Kotiniaina PDS ny tanàna Fianaratsoa tam'izany tam'izany no nafatarako hoe ty Fianaratsoa ty de isan'ny tanàna tena miaina ara-politika satria vao niala kely ny ataotsika hoe hetsika nataony Fianaratsoa tena namony ainy mihitsy tany Fianaratsoa tam'izany fotoana zany nakany andohana tady tamin'ny andro ny gouverneur ihany koa tam'izay fotoana zay dia nanao hetsika teo amin'ny Magro ny tany Fianaratsoa tamin'ny roso roa arivo ny tarihan'ny Petra Kotiniaina dia nisy hetsika niakatra teny andohana tady zay tena namoizana haina mihitsy tam'izany fotoana zany nentina nanao an'izay hetsika ara-politika zay nanesorana ny gouverneur Emilson tam'izany fotoana zany tao andohana tady etika tenena hoe ny hetsika ara-politika tany Fianaratsoa tsy voandroany io satria tam'izany tam roso roa arivo zany tantara teneniko anareo zany nefa nisy zany de taorina kely ny roso roa arivo dia voatendry ho PDS ny tanàna ny Fianaratsoa faritany Fianaratsoa azafady Andriamatoa Petra Kotiniaina satria tadiditsika tsara fa ny tantara tamin'ny lafiny ara-politika tamin'ny roso roa arivo raha tsy nahazo fandresena ny hetsika natao tany Fianaratsoa dia zavapoana la hetsika natao teto Antananarivo tam'izany fotoana zany efa tratran'ny faherano hoe tsy afaka mifandray tsony ny Antananarivo sy ny faritany misy sakana samihafa teo amin'ny tetezana nitadiditsika tamin'ny andron'ny amiral Dideratsiraka nisy an'izany nanao sakana tamina tetezana tam'izany fotoana zany ny mpiara-dia tamin'ny amiral Dideratsiraka tsy nafahana ny vezivezy teto Madagasikara lasa tratran'ny faherano Antananarivo satria ny tokamonina raha ampitaina amin'ireo faritra zany indrindra fa teo amin'ny famatsiana ny resaka PPN sy ny resaka solika ilaina amin'ny fiainana andavanandro teny ambodivona teny tam'izany fotoana zany ny vidin'ny solika 2 litatra tamin'ny roso roa arivo dia 10 arivo ariary ny essence 2 litatra tam'izany fotoana zany noho inona noho le faherano natao ny voabahana daholo zany ny lalana rehetrarehetra teto Madagasikara de i Fianaratsoa no nanana hetsika natanjaka ara-politika voalohany akoatra Antananarivo zany de ilay fandresena azo ny vahoaka ny Fianaratsoa nazahoana nandohana tady no na bascule n'ilay fahefana
tany amin'ny président Marc Ravalomanina tamin'ny Roa sy Roarivo satria lay fandresena azo tao Fianaratsoa no nanokatra ny solika rehetrarehetra tany Atsimatsinana tany Manakara zany nafana napakatra solika na Matsina Antananarivo no va ihany koa sakana zany nakany Fianaratsoa no zay dia tafavoaka lay hetsika ary tadidiko tsara fa teo Mahamasina tamin'izany fotoana zany nanao fianianana ny président Marc Ravalomanana nanao fianianana teo Mahamasina nametraka samboady voalohany satria nanao fianianana indroa metona zay le autoproclamation tamin'izay fotoana zay ny voalohany teo Mahamasina dia héros mihitsy ny fahatongavany Petra Kotonena teo Mahamasina tamin'izany fotoana zany tena héros satria Petra Kotonena no tena hoe karazana pièce maîtresse anankiray tena hoe natanjaka nahafana na bascule ny fidiran'ny Petra Kotonena teo Mahamasina tamin'izany fotoana zany de tena hafa kely ary tena hoe niraisina ho tena fandresena lehibe satria raha tsy nisy azy nahazo an'ilay andoana tady dia mbola teo ampelatana ny olony amiral Diteritsiraka foana Fianaratsoa ary de lasa président ny faritany Antananarivo Andriamatoa Marc Ravalomanina tamin'izay fotoana zay ny teto Antananarivo efa nandresiny tolona efa tsisy olana ntsony mihitsy efa nandresiny taty amin'ny KMMR zany tamin'izany fotoana zany efa tsy nanana tanjaka ntsony amiral Diteritsiraka saingy tany amin'ny faritra izy mbola natanjaka noho ny fisin'ireo gouverneur samihafa zay napetrany isaky ny faritany fa izay fivadian'ny tantara tao Fianaratsoa zay zany no nahatonga ny fivadian'ny fitondrana tany ampelatana Andriamatoa Marc Ravalomanina etiko itenena amintsika hoe manana ny tanjany ara-politika zany Fianaratsoa zany taorianan'izay tadidiko ihany koa satria teo no nananako le traikefa akoatran'izay tamin'ny Roa sy Roarivo zay zany dia nisy fotoana nisorina tsy PDS ny faritany Fianaratsoa Petra Kotonena de tao anatin'izay misy nanoana zany Petra Kotonena hoe ianao de toananay satria de tena zanaky ny faritra tokoa ianao raha ohatra ka isorina eo amin'izany toerana zany de nisy hetsika natanjaka be natao teo amin'ny Magro tao Fianaratsoa zany teo amin'ny devant Magro izy tamin'izay fotoana zay fa tsy tany anatin'ny fefy fa taty ivelany de ny 7 ny volana Mars tadidiko tsara dia ny fandraika tamin'io hetsika natao tany Fianaratsoa io tonga tany ny délégation avy taty amin'ny fitondrana foibe ny tarihan'ny ministry ny atany tamin'izany fotoana zany Rambelo Arjona Jean 7 sy ny ministre Ranjivason Jean Théodore izy mirahalahy reo zany tonga tany tamin'izay fotoana zay dia Petra Kotonena sy ny olona taty akilany dia ny estrade anankiroa zany no mipetraka tamin'izay teo Ampasambazaha ny estrade anankiray misy ny sonorisation miaraka amin'ny Petra Kotonena sy le vahoaka ny Fianaratsoa dia ny estrade anankiray nisy ny fitondram-panjakana ny tarihan'ny Rambelo Arjona Jean 7 ny zavatra tao amin'ny fotoana io de samy metraka voninkazo satria eo aloha eo le tsangam-bato manoloana n'io Magro io mihitsy eo Ampasambazaha io ilay tsangam-bato ny 29 mars zany de hoe samy metraka voninkazo eo amin'io de ny zavatra nisy samy mikabary zany na le solon-tenam-panjakana tarihan'ny ministry ny aty-tany Rambelo Arjona Jean 7 tamin'izany fotoana zany na taty amin'ny ilany ny tarihan'ny Petra Kotonena fa rehefa ny kabary ny solon-tenam-panjakana zany de metraka an'le voninkazo zavatra tena tsy karotro tamin'izay fotoana zay ny oraka ary le pomba ny Petra Kotonena zay maro anisa zany tamin'le vahoaka nanotrina teo amin'io manoloana Magro io fa no ilay orakoraka zay nahazo rehefa ny kabary Rambelo Arjona Jean 7 dia tsy ny fandrenesana le kabary noho izany de voatery tsy maintsy nanosika kely n'lay fanamafisam-peo le technicienne teo amin'le sonorisation fanjakana maty hatramin'le sonorisation satria ninona mafy loatra le oraka lay mpanohitra teo amin'ny estrade akilany zany fanoerana n'lay lahateny nataon'le solon-tenam-panjakana ny tariana Andriamatoa Rambelo Arjona Jean 7 de ny afarany tsy nandeha tsony le micro de najanona mihitsy lay cérémonie ny mpitondra fanjakana zany fa tonga de nyroso tamin'ny fametrahana voninkazo dia lasa le solon-tenam-panjakana rehetra nandeha rehefa avy eo fandresena ho an'le taty amin'ny pomba n'Andriamatoa Petra Kotonena ndre satria rehefa lasa reo dia nitsangana indray zany tato amin'ny ilany zay fanotrina teo le voaka de nanao an'le fametrahana voninkazo ny tariana Andriamatoa Petra Kotonena zay PDS faritany Fianaratsoa tamin'izany fotoana zany etiko ilazana amintsika hoe tantara zany fa tantara tsy fanadino ary mampiseho ny sary hoe ohatriny ahoany Fianaratsoa rehefa resaka politika nyresahana ary isan'ny tena mamaly rehefa ohatra ka indrindra fa fikitiana ny zanaky Fianaratsoa zany
no atao zany ka tantara zany a tsy fanadino hoe etsika lazana fa nivoaka ny fianaratsoa dia manaraka politika ary miaina politika ary betsaka ny ataotsika hoe olona nanana izy azy a teo amin'ny tantara raha politika nivoaka tao amin'io fianaratsoa io raha tsy resaka fa tsy ny filohan'ny teny miara-pirenena tamin'ny fotoan'androny ny filohan'ny faritany tamin'ny fotoan'androny tena nanana olona nalaza tamin'ny resaka ara-politika be da be ny ministra avy eo amin'ny faritany fianaratsoa izay efa nandrafitra ny gouvernement tamin'ny fandimby teto Madagasikara zany rehetra zany zany ny tantara tsy azo adonona ao an'io fianaratsoa io rehefa ohatra ka resaka politika no asinteny etiko isarena saitsika manoloana n'lay hoe anao tatry rany fianaratsoa tompoko de manaraka politika ary eo no istonatsika ny sainy ny tompona ndraiky mpanjakana toa nyreny préféré zany hoe mato miroso am'le fampahafantarana ny avy ety amin'ny parlementaire tiako Madagasikara ho anareo tompona ndraiky mpanjakana maefa solo tena mpanjakana any amin'ny faritra dia ny mba ifanajana zany endriky fanajana le izy ary fanomezana ajanareo amin'ny andraikitra ambony zay sahaninareo ka aoka tsy hosakana eo amin'ny ataotsika hoe fanaovana politika eto Madagasikara ny loko tsy mitovy fa ny fahaizantsika mifandray araka ny andraikitra sy ny toerana misy atsika tsirairay avy no isiny ny tena hoe demokrasia marina eto amin'ity firenentsika ty ary zay zavatra zay no mahatonga le hoe tonga aloha ange le délégation mampafantatra mba tsy teneny ka tsy nampafantarinareo indray zay dia hoe etsika tsy nahazo lalana io ka tsy azo atao tsia ny lalam-pandrenana no mamaritra an'le izy dia mintsika fa mandray ny andraikitra mifanandrify am'izay ny préfet ny Haute-Matsiatra satria efa mipetraka aminy mipetraka ao brao zany zay taratasy fampafantarana izay omaly ihany zay ny mikasika ny ataotsika hoe fanomanana n'lay etsika sy ny fampitirana kely foy anga ny zavatra nisy tany fianaratsoatra am'izay ataoko hoe nafantarana azy santionany zany fa mbola mety misy tantara mihoatra n'zany fantatrareo any fianaratsoa fa mba kely fantako zay entiko zay satria zay no hoe niainana zany taty aorinany ataotsika hoe nanomboka teo amin'ny roso roa arivo nafantarana zany fianaratsoa manana mpanao politika be da be zany fianaratsoa zany ary manana mpanao politika tena mafana fo ao anatiny atao hoe etsika ara-politika ary mbola misy an'ireo ataotsika hoe mpikatroka tiako Madagasikara tamin'izany fotoana zany raha tsy resaka ohatra ratsiry Hilarion tsika mbola ao fianaratsoa am'izao fotoana zao mbola ao anatiny antoko tiako Madagasikara any mandraky teny androany etiko tenena amitsika mbola be da be ny mpikambana tamin'ny roso roa arivo mbola ao fianaratsoa ary mbola manao politika amitsika am'teny zao ary mbola ao anatiny antoko tiako Madagasikara isan'ny natanjaka tany fianaratsoa tamin'ny roso roa arivo zany toko tiako Madagasikara zany ny arema moa hatramin'izay no nanana ny toerany tany antoerana de mazava ho azy fa arakaraka ny fiovan'ny toedra raha politika dia miova ihany koa ny ataotsika hoe firehana ho an'lay mpanaraka fa zay tsy midika hoe de rehefa nisy firehana vaovao tonga dia tsy nisy tsony le firehana hafa teo aloha fa mety mifandanja ny ataotsika hoe force ao anatin'zany isan'ny nanana kandida tamin'ny fividana solomamboaka ny tiako Madagasikara atao fianaratsoa ny docteur Élysée zay mitarika ihany koa ny team faritany fianaratsoa satria filoha lefitry ny atokotiko Madagasikara faritany fianaratsoa ny docteur Élysée zay isan'ny mikarakara ny hapisy sy atomombana an'izay tatitra zay rapitso tolakandro apetraka eo iny fa ivadika am'le resaka ambatondrazaka indray iverenako kely ny zavatra nisy tany aterina satria ny zavatra noresahantsika tao anatin'ny herinandro ty dia ireo zay nambarany filohan'ny republika ireo zay nolazainy tao anatin'ny kabary fa misy koa ny tsy nambarany ary za efa nanao fanamariana an'izay mialohany ny nidina ny tany aterina hoe monsieur le président ny zavatra nyteneninao teto ka rehefa akaty ianao dia azadininao fa niteny an'izay teny zay ianao dia ny mikasika ny resaka fanazavana ny lalana tao ambatondrazaka efa napetrako tsara fa misy fahasamihafany ny atao hoe jiro mipetraka amin'ny poteau any jirama sy ny poteau solaire ary zay zavatra zay no nampatsihivo ka mba tsy adiso ana am'le fampatsihivana anareo hoe inona ny tsy niteneniny de aloha iverenantsika indray aloha le teny zay nataony hoe rehefa miverina ty ambatondrazaka dia
omeko poto solaire ianareo manazava avy eo amin'ny fidinany ratatamo atrany maditso fafana ndawara miaina ao anatin'ny ezy ianareo maro ny isaky tsy marina mba nanontany hoe mba ahoana aloha ny ajiro manazava ny lalana eto amin'ny tapitanana Ambatomazaka mba manahoana maizina sy mazava ny lalana nakany amin'ny ratatamo parapatolana galy iny maizina sy mazava natao ohatra hoe ny olona mandeha ny satria maizina sy mirehitra tsy ny jiro ny poto ka zao no ataotsika amin'ny fiverenako aty satria tsy zay verina matetika aty mba tsy nareo verina matetika aty tsy nareo verina asitreaka ny bera tsy nareo mba verina matetika ka zao amin'ny fiverenako manaraka aty dia iny lalana ny ratatamo iny satria nareo zany mahita tamin'ny majanga hoe misy ny président fitahoana ny majanga ihany no nahazo poto solaire azo avy amin'ny masoandro sady mazava fa mba hoany zay ty Ambatomazaka profesamatsy anareo androany ireny ianareo ka iny mahatrany amin'ny ratatamo iny terapatonany amin'ny gara latsitsika poto solaire sy miavopasa herinaratra ntsony fa avy amin'ny herin'ny masoandro mazava nazava ny lalana rehetrarehetra zay tokanatsika afaka fotoana foana zany ny zavazava ataotsika eto zay ny nambarany tamin'ny fandalovany a heritaona lasa zay taty Ambatondrazaka kabary miezinezina zany kabary natao zany fa zay mihitsy ny zavatra mila ampahafantarana ny ty mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao ty hoe efa miova ngeny vanim-potoany fa tsy ohatrany tamin'ny andro taloha hoe manao kobakambava mpitondra de tsy misy mampatsiahy ny zavatra lazainy fa noho ny fivoaran'ny teknôlôjia tsy ndriky foana zay zavatra zay a taloha tsika ny teny hoe misoratra mitoetra fa am'izao ny feo mihitsy no mitoetra fa tsy nisoratra tsony satria voatahiry ny zavatra rehetra zay lazainy reny tompona andraikitra regny ary adininy fa azo atao tsara ny mampatsiahy azy amin'ny fotoana anankiray an'izay zavatra ny lazain'izay Andriamatoa Rajoelina ohatra dia niteny tamin'io fa 14 ny volana oktobra io hoe rehefa miverina aty ary isany mbola niteny hoe tianareo ve niverenako aty hoe rehefa miverina aty dia omeko poto solaire nareo atao eny amin'ny fidinany ratatamo mandrapatonga eny maditso fafana samy hafa apetrako ary tsindriko foana samy hafa ny jiro manazava mandeha amin'ny alalan'ny herinaratra ny jirama sy ny jiro manazava mandeha amin'ny herin'ny masoandro satria raha misy fahatapahana ny jirama de tapaka le fanazavana an'le lalana zany fa ny mandeha amin'ny herin'ny masoandro tompoko dia tsy tapaka na misy aza ny fahatapahany herinaratra raha tsy hoe simba angalay fitaovana hoe nisy nanimba zay izy vao tapaka fa raha tsisy manimba dia tsy tapaka io fa mandeha foana zany io vao maizina ny andro de mirehatra marainy ny andro vao maty lay fanazavana ny lalana ary zay ny tombony satria tsy misy herinaratra miala tsony zany avy amin'ny alalany jirama any ka raha mahazo poto solaire zany zay miala avy eo amin'ny fidinany ratatamo hatrany maditso fafana dia azo esorina eo amin'ilay poto rehetrarehetra ny jirama le foyer zany afindra amina toerana hafa zay maizina indray zany hoe mahazo tombony kokoa zany zay raha ohatra ka misolo poto solaire reny rehetrarehetra manazava ny lalana avy any fidinany ratatamo mandrapatonga any maditso fafana noho izany eto de mampatsiahy indray ny filohan'ny repoblika hoe aza tao rindasa tsitsarona na teny tsy tadidy ny kabary zay nataonao tamin'ny heritaona lasa ohatran'izao fa nagaganaly izy tsy nasianao resaka mihitsy ny andro mihitsy any hoy zay hoe andrasako eto am'izay arinona ny ambarany mikasika an'le resaka poto solaire fa de ohatran'ny hoe zavatra tsy nisy le nylazainy ka itsika tsy manadino fa tsika matadidy de averintsika raha-patsihevitsika hoe mbola nananay indray ianao trosa anankiray satria ohatra zany manko zavatra nitranga tamin'io terrain Rasolonjatovy io zany le parc de Prince satria natao teny tsy tadidy le izy kanjo napatsiahivitsika hoe tamin'ny teteza mity ianao de niteny teto amin'ny toerana ty hoe ataonao kianja manara-penitra ty tonga ianao niditra mboletra teo amin'le toerana mbola tsy zavatra vita teo de napatsiahivitsika zay zavatra zay de iny moa izy nahita fomba nentina ny lazana azy hoe nangataka nareo hoe mba aizany anay avy eo izy niteny hoe nanao an'izao indray de nanangatana dolo ny rehetra fa ny tena marina kabary nataony teo amin'ny terrain io no niteny fa anao an'io kianja io kianja manara-penitra fa tsisy an'izany hoe tanora nanangatana an'izany zany mbola taty ariny zany fa izy tsy niterena tsy mivozonana no niteny hoe ataontsika kianja manara-penitra ty kianja Rasolonjatovy ty
ary aveo tsisy an'izany koa ka satria nisy ny tany atao masina de mba aizany anay président fa ny zavatra nisy dia manao rindasa tsitsarona ary tsy tadidiny ny teniny fa kabarina taony teo ihany tamin'ny teteza mita no ilasa fanamboatra ny kianjo io izy de zay zavatra zay le nampatsihivitsika ary androanytsika de mbola mampatsiahy ndray hoe enao ndray ane no kabary teo amin'ny rond point Jovena fa ho asinao poteau solaire miala avy any amin'ny fidin'ny ratotamo atrano maditso mifafa maditso mifafana azafady ka izay lay teny atao zay ny zava-dehibe amintsika zay hoe teny ny voaka iny na inona endrika mety teny aminanareo efa nasina jiro lesy le izy de efa mazava non tsy mitovy zany efa nazavaiko anareo teo tsy fitoviny rehefa nyteny ianao hoe anamamy de anamamy atao eo rehefa nyteny ianao hoe saucisse de saucisse atao eo fa aza mampifangarona zavatra tsy mitovy mihitsy matona atao hoe poteau solaire le izy de misy dikany hoe zay ny anarana nomena anazy satria mandeha amin'ny herin'ny masoandro tsy mitovy zany ary samy hafa mihitsy ny fiatraikan'le izy rehefa mitoetra eo ka loha tsy manadinidiny kely monsieur le président hoe tsisy miteny ny olona de hoe mitehaka ny olona tonga eo de merci président de verinao fa tsisy matadidy ary tia ny any zavatra mba ampatsahivoko an'ilay mpitondra fanjakana hoe enareo nge na ny andro mamita teny ao anatin'ny zavatra zay ataonareo mamory an'le olonareo ho zaraina vatsitsinjo angamo fantatrareo hoe inona daholo ny frean'ireny olona navorinareo ny zarainareo vatsitsinjo re zay nge tsy voatery IRD raha tsy hoe nganareo no nyteny fa hoe IRD ihany no natsona io mena le vatsitsinjo vao me zava-doza raha zay satria misy fanavaka vahana fa ny zavatra nataonareo de vahoaka nambaton-drazaka regny fa rehefa azo ny le vatsitsinjo de lasa izy mate hafa ny eritrerin ndray rehefa aveo tsy voatery hoe de makasitraka ny IRD fa veo nahazo zay ty de lasa aloha analana n'le fahasahiranana fa ny zavatra misy de zay teneniko zay hoe rehefa misy olona tsy hoe olona makasitraka anao daholo re olona teo reo fa olona navory haka an'le fanomezana avy amin'ny fitondram-panjakana noho izany re olona reo tonga eo de miatrika sy mijery ary miaino zay zavatra lazainao normal be izy raha tsy takiny ininona satria zay ny nambara azy ho zarana vatsitsinjo izy de atrehony azy fa ho an'ny zanak'le faritra afaka mampafantatra ary mampatsiahy dia zay teneniko teo zay hoe za tsy mitovy am'ireo ataoko hoe olom-boatendry zay tendrenareo tao anatin'ny fitondram-panjakana ny olom-boatendry nge arak'le tenentsika foana hoe samy kopy fa mody mitapy kopy ngereo hoe niteny an'izany ianao tamin'ny oktobra tamin'ny heritaony hoe niteny ianao hoe poteau solaire fa ireo tsy hiteny aminao mihitsy satria manina ianao no nanindry anazy ianao no nametraka anazy teo amin'ny toeran'io ary tiano io toeran'io ka tsy izy androany niteny aminao président izy le poteau solaire fa ohatra no afa barakitsika fa rehefa tsy mitondra ianao de mangina fotsiny izy de zay teneninao eo ny ekeny fa zahay zay tsy nitendrenareo fa ny vahoaka ny nanome fahefana anay zay mihitsy ny asako amin'ny masolo-mbavamboaka misy olo vavan'le vahoaka mangina tsy afaka miteny aminareo misy vahoaka maro nametraka ny solom-bavamboaka amin'ny toerany fifidianana dia ilay circonscription rehetrarehetra no mitsangana amin'ny safidy hoe andao tsika ifidy solom-bavamboaka hisy olo tenantsika hitondra ny feo atsika dia arakaraka ny rapport de force no azahoana hoe irakoto na irabe no lany eo am'zany toerana zany ary rehefa lany le solom-bavamboaka tsy hoe solom-bavamboaka n'zay nifidy anazy ihany fa solom-bavamboaka n're olona rehetra zay nandray anjara tamin'le fifidianana ohatrany hoe folohan'ny republika tsy hoe folohan'zay olona mifidy anazy ihany fa folohan'ny olona rehetra zay nandray anjara tamin'le fifidianana hoe mila filoham-pirenentsika de ny safidy ny olona de zay nandray anjara tamin'izay rehetrarehetra de folohan'iny malagasy rehetra iny na ny fidy anazy na tsy nifidy anazy folohan'ny republika mitovy tsisy valaka am'izay koa ny solom-bavamboaka n'le olona rehetra zay nandray anjara tamin'ny fifidianana io na ny nifidy anazy na tsy nifidy anazy de solom-bavamboaka rehefa tonga eo am'le toerana noho izany anjarako no mitaky ny tombotsoan'lay vahoaka zay nametraka ny safidiny tamin'ny solom-bavamboaka lany teo am'le toerana na nifidy izy na tsy nifidy izy fa solom-bavamboaka ny foany zay ary anjaranay no manakatra hoe inona ny zavatra mety sy takin'le olona amin'ny fitondram-panjakana foibe ary tia nefa tsy hoe le vahoaka no nangataka fa ianareo fitondram-panjakana no nanambara tamin'le vahoaka hoe homena poteau solaire nareo de nitehaka le vahoaka de aminay zany anjaranay adidinay ny mampatsiahanareo fahefana-panatanteraka hoe niteny an'izany angenareo dia aza-panantenana tsy misy lay vahoaka nambatonazaka
ka hoe tsy iverinany ianao raha tsy hitondra poteau solaire nefa niveriny ianao fa tsy nitondra an'ilay poteau solaire noho izany nandainga tam'le vahoaka n'Ambatondrazaka ny filohan'ny repoblika tamin'iny lafiny anankiray iny zay mahatonga ana miteny ny tsy niteneny no resantsika androany satria tsy nasiny resaka mihitsy resaka poteau solaire io nefa ny tsy firesahany an'io de lasa nivadika fampanantenana pokaty zany le resaka poteau solaire aza fitahana ny olona monsieur le président fa rehefa miteny ianareo dia ataovy zay zavatra tenenareo na rehefa ohatra ka tsy ataonareo izy de aza teneniny tsisy aneranareo nge hoe tsy maintsy manana poteau solaire rehefa nareo ny dedaka ny teny an'izy ka rehefa ny teny an'izy nareo de ataovy fa aza atao fangatahana bravo fotsiny le kabary de am'izay le olona mioraka fa tena avy président tena hoe am'fiverena ny président ty fa manana poteau solaire tsika kanjo inona ny teo fampanantenana tsy misy ny zavatra nitranga ary de tsy nasiny resaka mihitsy io za mo tsisy an'ireo mpanao gazety zay nanatrika fara za mpanao gazety nanatrika teo tam'izay fotoana zay napetraka mifanontaniana monsieur le président izy anga le poteau solaire marra mafy fa zay le izy hoe rehefa miresaky nareo de ataovy tonga ny teny ny filohan'ny repoblika hoe ny zavatra rehetra mbola tsy ary nisy eto Ambatondrazaka dia ho ataony ny fitondram-panjakana izy mo tsy nasany teny fepotona hoe am'izao na am'izao fa isika dia isan'ny ametraka hoe zao avy ny zavatra tsy ary nisy efa maromaro ny tany saiko isan'izany ohatra ny gymnase efa ny tanisa hoe mila an'izany tsika tsy ary nanana an'izany mpanao fanatanjahantena tao Ambatondrazaka nandritra ny taona maro ny fandimby tsy mba nanana an'izany gymnase zany Ambatondrazaka zany zao mbola tsy ary nisy de anjaranao ny ametraka an'izay satria izy anao tsy ary nisy rehetrarehetra ka izahay tsy ary nanana piscine olympique de asio piscine olympique koa aminay izahay mbola tsy ary nanana building tsisy building ny Ambatondrazaka asio building koa any aminay hoe tsy ary nisy rehetrako ho takinay daholo any tsy ary nisy ka manomboka mihitatra zany listre zany fa anome tsikelikely eto hoe reto avy mbola tsy ary nisy sady mampatsiahy le fa nitakiko tany aloha zany de apiko tsikelikely izy hoe reto avy monsieur le président zavatra mbola tsy ary nisy taty aminay mbola tsy ary nisy goudron raraka ho nandeha nakany Ambobatavo iny tany fotsy iny zay zao tsy ary nisy nakany Pasambazivo makany Andrarabary tsy ary nisy goudron zany atramina kely anahy fa lala tany foana zany makany Ambobatavo zany fa lala tany foana zany makany Nosindrafilo sy tany fotsy zany atramy fa kely zany noho izany takina le izy asivan'izay mba mampandroso an'le tanàna koa efa anao ihany nareko ny tsy ary nisy ozy nareo nefa raha ohatra ka hoe tsy miteny ray nareo de tsy miteny zay mitovy am'le poteau solaire ihany koa io le poteau solaire aloha tsy ary nisy koa raha ny fitondram-panjakana nanao anazy fa ny tsy miankina efa nametraka tao amin'ny zaridaina zao misy poteau solaire napetraky ny sénateur anay fa tsy miankina nanao an'izany fa raha fanjakana mbola tsy ary nametraka de zay hoe apetrao koa zay fanjakana any anatin'ireny elekelatrano rehetrarehetra mila mazava tsy vitany eo amadity soafana sy fidinandratatamy any fa zavatra mbola tsy ary nisy koa zany ny elekelatrano rehetra teto Ambatondrazaka feno jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro angatahana aminareo tsy angatahana takina aminareo koa zany satria nareo no niteny anazy hoe tsy ary nisy rehetra de ho ataonareo dia isan'ny zavatra anankiray mampandroso ny efa nisy ary moa zany nanjavona sasany fa alolo tsy ary nisy no resantsika fa nefa nisy aloha fa tsy misy am'izao fotoana zao angambo iny sehatrafa indray ny resantsika azy zay ny ataontsika hoe tsara resantsika manodidina le fandalovan'ny filohajaina mamboaka taty Ambatondrazaka fa efa mahazo resaka ny Ambatondrazaka ihany tsika de misy zavatra mba mila hitondrana fanamarinana le izy hitako hoe mauvaise foi an'le organisateur angambany ny feritreretako azy no miteraka an'izany zavatra zany satria nisy fotoana izy io ny antso ana le organisateur hoe mikasika an'le resaka organisation le mijasy Jean Aimé tao Mbanakambahiny ny mijasy ny Jean Aimé tompoko dia naka autorisation teo amin'ny préfecture zany ahafahana manao an'le spectacle tany Manakambahiny ny kahany Manakambahiny nisy cas positif anaky efatra zany dia ny fampiresaka tamin'ny tompona andraikitra tany zany lay organisateur an'le spectacle fa tadidiko tsara tam'zanana ohatra n'lay fanaovana n'lay famorim-bahoaka taty Ambatondrazaka zany dia
niraisiko ohatra atao anatiny hoe io nge zao misy resaka spectacle manakambahiny io lay ataon'le président république ao amin'ny terrain Rasolonjatovo zay no nresahako an'le izy fa nyresaka fanomezana autorisation dia tsy aty amin'ny parlementa ny manome an'zany alalana zany fa asa ny solotena mpanjakana eo atoerana zany asa ny fahefana mpanatateraka ny fanomezana lalana ho amin'ny fanaovana fampisehoana zany raha resaka rindrakira sy ny tariny na fihetsiketsena ara-panjantena tsy anjara ny parlementa no miditra am'zany hoe izy ny tomponantoka manakana na manome lalana fa misy ny préfet Ambatondrazaka dia anjaran'ilay organisateur no mifampiresaka amin'ny préfet na mifampiresaka amin'ny district mifampiresaka amin'ny bentanana mikasika an'izany tsisy idirako fa lasa ahely indray le feo ary io atao fanahinina mihitsy ka io nifampiresaka tamin'ilay organisateur de io izy za tena iresaka aminao mihitsy tongava rô ianao fa raisiko am'brao tsy tonga izy mo de tsy fantatra le tsy fatongavan'izay efa tafiditra ao anatin'izay le mauvaise foi hoe aleo ahely indray zany ny feo fa hoe delina kely nanakana an'le fisiny le spectacle tsy nisiny le spectacle atao manakambahiny tsisy idirako zany ary se vao mijoro sy mitsangana eo zay olona manana proof fa zany nanakana ny tsy nisiny lay spectacle atao manakambahiny tamin'ny mijasy zany me fa aza manao zavatra ohatran'izany fa zany zavatra tsy mety mihitsy zavatra ohatran'izany rehefa tsy tateraka ny fampisehoana ataonao de tenao hoe iza ny tompona raiky tsy natateraka anazy io faute le organisateur io le organisateur ny tokony mitondra fanazavana manao précision mikasika an'izany hoe tsisy idirany delina kely zany le fa mauvaise foi zany ry mpanarorotrako moa am'izany tsy akilany de zarary misy an'izay ka atao manakambahiny amaly ny fampiresaka tamin'olo atao manakambahiny za mihitsy tena an'le olona atao manakambahiny ana orika ty ary anao nanakana an'le fampisehoana teo oho tsisy idirako zany zanga fahefana mpanatateraka zay manko ny olana amitsika zany lay famatarana an'le hoe inona kay ny andraikitry ny solombavam-bahoaka de inona ny andraikitry ny préfet inona ny andraikitry ny lehibe ny district inona ny andraikitry ny gouverneur inona ny andraikitry ny ben'ny tanàna inona ny andraikitry ny mpanolotsaina tanàna samy manana ny asany reo ary tsy azo afangaro tsy afaka mifampijabaka amin'ny asa tsy mety mihitsy raha za olona solombavam-bahoaka ny anao ny asany fahefana mpanatateraka tsy anjarako zany misy OMC ao misy préfet ao misy district ao reny zany no miandraikitra an'izany fa tsy aty aminay aty ampanao lalàna ny manao ny asany fahefana mpanatateraka ka ny hoe mandrarana mampisy ny fampisehoana anankiray amina toerana hoe resaka fihetsiketsena ara-panjatena tsisy idiranay zany fa aloha azava tsara le resaka fa io moa misy ara-tsi-panako ao anatin'le izy satria efa fantatra reo ihany hoe za eo le problème zany de re zavatra rehetrarehetra hoe afaka apitipidirina makaty de lazaina fa hoe delina kely io fa na raha misy olona afaka mijoro miteny manaprofo hoe zany nanakana andrizy de mitsangana hoe iza no manteny an'izany hoe zany nanakana andrizy de ameo le proof tamin'ny analan'inona no nanakanako an'izany spectacle zany tsy nandeha mba mitsangana ety jerevana fa raha tsy mpana zany ka oka nareo tsy voarebirebin'olona am'izany fa io fomba-ndra io fa haitsika foana le fomba fanaovana politika hatram'izay teto tanàna teto ary manao zavatra tsy de manjarinjary ohatran'izany zay ihany le tsy mampilamina fa ny fomba ratsy nareo tany aloha tany alay janona am'izay fa tsy ohatran'izany tsony fanaovana politika am'izao fotoana zay fa niova fanaovana politika aza badonareo tsony ny olona fa zany mbola finiavana te hanabado an'le vahoaka hoe tsy mahafantatra inona ny andraikitry ny fahefana mpanatateraka de inona ny andraikitry ny fahefana fa misaraka tsara ny fahefana tsy andraikitra anay fahefana mpanao lalàna ny zavatra ohatran'izany tsisy idiranay fanomezan-dalana na tsy fanomezan-dalana zavatra anankiray atao an-tanàna zany tsisy idiranay zany ka atao mazava tsara aminareo le izy mba tsy isiny ny finananam-bolony fa mandreraka be le mihaino an'le izy rehefa miresaka am'le olona anao de eo le olona zany kaka orika ty de tena sakana zany sakanako tamin'ny inona mao azy io inona fahefako afako manakana an'izany mba tineno ana fangata ty aminazy reny nangatako autorisation taty aminazy mihitsy izy antanio le organisateur raha taty aminazy nangatako autorisation raha taty aminazy nangatako autorisation de zoako nanakana na mialana anazy fa tsy taty aminazy nanao ngatako autorisation fa tany amin'ny préfecture de any izy miresaka de sa voazavainy le izy fa lasa ohatra ny hafahafa mihitsy le fomba le mpikarakara le spectacle ka tsy manazava amin'ny zavatra zany ary zay mihitsy tegna mba mitenenanao fa efa hitako mihitsy raha efa misy zavatra hafahafa de iny moa izy tonga de tsy ny fampiresaka taminah mpanao gazety Zanô io tsy haiko fa piralao izy zareo de niteny tamy Zanô mihitsy hoe afaka miresaka aminazy za raha ohatra ka mikasika an'izany fa tsy fantatra hoe inona natonga le izy nivadika problème tamin'ny ora farany fa nahazo fanazavana za rehefa aveo hoe le kany corona manakambahiny ny tena fototsy le problème hoe misy positif efatra ao
de tsy tia akariska ny fitondram-panjakana mikasika an'izay de anareo miresaka fa zay ilika reo aty amin'ny zavatra tsy andraikitray aty ny zavatra ohatran'izany somary miakatrakatra mihitsy amin'ilay izy fa ohatrany misy ratsiratsy toetra ao amin'ny tanànatsika io amin'ilay zavatra ohatran'izany ka tsy de tsara loatra eo fanaovana politika lany andro zany tamin'ny repoblika faharoa nisy zavatra ohatran'izany fa tsy amin'izao andro mazava zao amaranako ny fandarantsika amin'ity maraina aty a mahazo fitarainana koa eo zay o masolomamboaka Madagasikara sobaboaka Madagasikara zoan'ny olona rehetra ny mitondra sy mitaraina aminao zany mikasika ny zavatra mba hahafahanao mampita anazy misy zavatra roa zany le fitaraina azy ko ny voalohany mikasika resaka raha-pitsarana mandeha androany le fitsarana le resaka kidnapinina tadiditsika tsara le zakely atao ambody rano tamin'iny fotoana iny de efa misy olona zany voasambotra mikasika an'le izy de mandeha le raha-pitsarana tsy mahazo convocation lay mpitory fa le torina indray no nahazo convocation de zay zavatra zay zany no olana kely tao anatin'le izy hoe fa maninona no tsy nahazo convocation lay aty amin'ilay mpitory zany de rehefa somary nanadiady amy za de hoe resaka administration no fond ny problème io fa matety pitranga mihitsy zany amin'ny raha-pitsarana tsy tonga ny convocation ka ngamba mila ezaka kely le izy mba tsy fanomezantsiny hoe ianona ny menatsiny am'zany na ianona ny menatsiny tonga mba mila ezaka kely izy hoe ahoana ny atonga le convocation amin'ny ara-potoana zany amin'ny mpitory sy ny torina satria ny antony de ity ny tsy fipotrahanao eo amin'ilay fotoam-pitsarana de mampiova an'ilay fizotra n'le raha-pitsarana ka zay zavatra zay no mahatonga le izy hoe raha sanatrika nofo zany de lasa mampisy leso ka raha ohatra ka tsy tonga lay mpitory zany na tsy tonga le torina zay zavatra zay zany le mila hoe aleo ihany mahazo an'le convocation ara-potoana zany de mila ezaka kely le zany avy any amin'ny raha-pitsarana eto amintsika hoe ahoana mba hatonga le convocation ho voarain'le olona rehetra voakasika le raharaha fa betsaka zany ny ka ohatran'izany de tafiditra tam'izay ty ka ity fa so ihany fa lay vavolombelona indray nahazo an'le convocation de mba nabitsika taty am'le mpitory zany hoe mandeha androany maraina nge io raha-pitsarana an'io resaka kidnapinina io de zay vao nikoropaka niakatra ambatona zaka le mpitory zany ao anatin'izay resaka zay ka zay fanamarinana anankiray hoe hitondran'olona fitarainana le izy fanatsarana ny tadiavitsika tsy fanomezantsiny an'izasizany atao fa fanatsarana hoe aleo mba hisy ezaka bebe kokoa zany mba hahafahan'ny olona rehetra mahazo ny taratasy fiantsona ara-potoana mikasika ny raha-pitsarana eto Madagasikara na mpitory izy na torina zay ny anankiray ny anankiray faharoa de resaka mikasika ny fer mangata-panazavana zany tsika mitompona andraikitra hoe le fer novana FR manko am'izao fotoana zao de neo am'le fandoavana an'le vola no problème satria lasa mandeha any amin'ny trésor le fandoavana an'le vola zany fa tsy ohatran'izy tao amin'ny fer taloha hoe tonga de any amin'ny resaka banky ny angalana an'le vola n'le le entreprise mavita an'le asa zany ny olana vokatry le resaka confinement de tena mikaikaiky daholo zao mpandraraha de ny asa efa vita réception mazava tsara fa ny fandoavana an'le vola n'le mpandraraha no mitarazoka zany ao anatin'le izy ary ny tena tsy vitany hoe mitarazoka fa hoe niantona mihitsy le fandoavana an'le vola de mitaraina zany reo mpandraraha reo hoe mba asivy resaka rangazy izy fa tena miantona nge le volanay ao anatin'le izy nefa zahay manana fournisseur tokony ho alo ny volany tamin'ny fanaovanay reny fotodrafitrasa zay nataonay niaraka tamin'ny fer reny zany ka marary anay le izy tao après ny confinement tsika tsisy ninina mandeha androany zay takiny fournisseur aminay ny vidiny zavatra rehetra zay nalaina tany am'zareo nanaovana an'reny asa reny de mba ohatrany tsy rariny raha ohatra ka tsy mandeha ny fandaovana ny vola ny asa efa vita ary efa vita réception mazava tsara de atsipitsika aloha zay zany amin'ny apany any amin'ny fitondram-panjakana fa tsika mbola nahadiady bebe kokoa hoe ay zany tena misy an'le sakana mahatonga an'le izy tsy aloha inona ny antony miteraka an'izay fa alefatsika aloha zay anto zay de amin'ny herinandro tsika miditra tsara amin'ny atsipireny hoe reto avy lay asa natao de zao ny fandehanany lasa nakary reto ny sakana zany am'le fandoavana an'izy mahatonga an'le fandoavana an'le vola tsy atao am'izao fotoana zao fa miantona mampimenmenina an'lay entreprise am'izao fotoana zao zany mikasika an'ity fanaovana raha eo anivon'ny fer aty zany ny fer efa miteny izy tsy aty aminay le olana satria tsy any amin'ny tokoa le olana fa ny fanomezana ny asa sindrerehetra efa vitany any am'le mpandoha vola zany no mipetraka le problème am'izao fotoana izao zay ny fandarantsika androany nkasitrahanareo niaraka tsy tapaka taminay tamin'iny herinandro iny amin'ny fotoananareo amin'ny herinandro ambony indray asa dinona fa any fianaratso indray no miainga ny fandarana manokana ataotsika zany amin'ny alahady ho avy izao
mariako fotsiny zany eo amin'ny ora andehanan'le izy de miankina amin'ny fisinina tsy fisininy fandarana ataony filohan'ny republika zany isaky ny 12 andro. Ne mena ara-pahasalamana moa efa tsisy satria mbola anao le fandarana ve sa tsy anao. Raha ohatra ka manao le fandarana izy am'valo de alefatsika mialoha zany le fandarana ty amin'ny 9 ariva ty. Raha ohatra ka tsy manao fandarana izy dia am'valo no alefatsika zany le fandarana ohatra mazatra isak-alahady. Ny filohan'ny republika moa tsy fantatra raha efa tafaverina tanindrazana na tsy satria lasa tsirekatsaika ozy tompoko larabe ny asa zay ary tonga tsirekadona. Io le fantenentsika tare aloha be le nisiny le fanenjehana be ne tsy netsika tetre satria zay le izy neo misy obligation le toerana mahafilohan'ny republika ny fampafatarana ao an'ilay vahoaka zay mandoetra hoe inona ny zavatra ataon'ilay président. Dikany rehefa andeha ohatra zany tokony misy sampandrarana serasera ao anivon'ny fiadidinan'ny republika tokony mampafantatra hoe ny filohan'ny republika de andehanao fitsidiana na ofisialy na tsy fantatra na inona ary amin'ny toerana ohatra zao dia miverina am'zao tsisy mangataka eo meo ny atsipriany zavatra ao ataony any tsia fa le fampafatarana zany zay ny zava-dehibe fanomezana aja an'ilay vahoaka zay mifidy ny vahoaka zay mandohetra hampidinana ny raram-panjakana ka tsika tsy mahafantatra zany am'zao hoe aiza na aiza satria zay le izo zay misy tokony zavatra apetraka mihitsy hoe ty le fampafatarana manokana afatarana zany zavatra zany tena hoe ampafatarana le vahoaka ankitspo fa tsy hoe akatezerina na malina azy na ohatra zany fa tena hoe ankitspo madio tsara anao zany manao an'le asa satria jere tsara fa tamin'ny andron'ny amiral de Ratsiraka rehefa andeha ny président Ratsiraka tamin'ny fotoan'androny dia manao fampelezakevitra ampanao gazety manao valandresaka ampanao gazety manao conférence de presse izy alohany andeha tonga izy de manao an'izay koa tonga izy manao tatitra hoe zao avy ny dianay tany de zao zavatra vitatsika tany nisan'zao de lasy tsisy olana hoe zao na zao ny problème am'zany fa ity zany tena manahiranao misy le mieritreritra an'le izy hoe ohatra ny tsy fantatra hoe secret daholo ve zavatra rehetrarehetra zany ao anatin'ny fitatany raram-panjakana ty no tsy de mitsapy misy le mangarary mangataka mangarary tsika amin'ny zavatra fampiasana vola mangataka mangarary fa tsy ampy zay fa zay zany le tiatsika tenena hoe le fampafatarana le vahoaka dia adidin'ny fitondram-panjakana no manao an'izay mba afatarana le tsy nanany ambolony hoe zao ange satria rehefa tsy mampafantatra nareo de lasa ny tsao no matanjaka zay le tenentsika tamin'ny vola le tsy fampafatarana nareo nge lasa miteraka tsao de rehefa aveo le izy miakatrafo nareo rehefa resahana hoe lasa ry le président de tezitra misafotafota mihitsy de manao communication besisesisa mangataka démenti mihitsy moa ny afarany zavatra satria manina zareo ihany tsy manao an'le fampafatarana de rehefa ohatra ka mandeha le feo rehefa aveo de nareo ihany marary fondray am'le izy hoe ka tsisy an'zany etsika teto zany izy fa ohatra io mo sambolo tsarainy tantara eto ihany may amin'ny zavatra zay atao fa tsika zany ohatrany hoe miezaka miteny n'le zavatra tokony atao fa ny sasany mini manampitsofina manentsy tadiny manoloana ny zavatra zay tena tsotra kely tsy de ahitana hoe asarotana be de sarotra be ny teny hoe ho any ampitan-dranomasina ny filohan'ny republika iainga izy raha riva miverina izy am'izao daty de zay teatreo fa tsisy hoe tsy maintsy omenao ny atsipriany na zao afaka miteny koa anao hoe ary le toerana alehany ho any Frantsa ho any anana ho any Suisse na tsy haiko de mazava na ho any Allemagne na ho any États-Unis na ho any Afrique de zay ina moa ny olana am'zany tsy tako mihitsy ina no fa de hoe de ohatrany de tena fa enjana be mihitsy ka zay zavatra zay le mahatonga antsika metraka an'le izy hoe miankina am'lay fandarana ataony fitondrana zany le ora tsika le ora fa ny fitondrantsika ny fandarana tsika manao azy fa ny ora anaovantsika an'izay zany no miankina am'izay ka raha ohatra misy le fandarana amin'ny valo na ny président république io na ny prime ministre manao an'io de ataotsika alohan'izay le izy raha ohatra ka tsisy io de amin'ny valo zany tsika manao an'ilay fandarana miainga fianaratsoa ny alahady ho avy zao makasitraka atsika rehetra sambio tahin'Andriamanitra mirary faranena sambatra atsika rehetra veloma tompoko Akonzatovo 101.8 FM